fa nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny alakamisy lasa teo kosa tao amin'ny chapelle militaire Ampahibe ny fankalazana ny fahaempolo taona ny orenan'ny fitaizam-panahin'ny folo alindahy. Nisy ny fanompom-pivavahana ny raisam-pinoana ny ombonan'ireo tompon'andraikitra ambony ao anivon'ny folo alindahy nanamariana ny fanokafana izany jobily fahaempolo taona izany. Fanadihadiana avetrany. Nanamafy ny zava-dehibe sy ny lanjan'ny fitaizam-panahy eo amin'ny fiainana andavanandro ny filoha alindahy ny sekretera-panjakana mihodidin'ny zandarimaria ny jeneraly Jules Serge nandritra ny fandraisam-pitenenany. Naporisika ny filoha alindahy hiroso sy hijoro hatrany amin'ny finoana ny tenany arak'izany mba hanatontosana ny hiraka rehetra eo amin'ny fitahian'Andriamanitra. Ao anatin'izay fitaizam-panahy izay dia manatanteraka fitoam-pivavahana eny amin'ny ivon'ny vondron-tafika eto Antananarivo sy ny manodidina ireo ray aman-dreny ampanahy ny filoha alindahy isam-bolana ary mitety tompo sy vondron-tafika izy ireo anamafisany izay fitaizam-panahy ny miaramila izay. Mitaiza sy manohana ara-panahy ara-moraly ireo miaramila sy ny fianakavian'izy ireo no andraikitry ny fitaizam-panahy ny filoha alindahy. Ny androany zany fa impolo taona ny fitaizam-panahy ny filoha alindahy amin'ny militaire de zany mi zany io zany fa impolo taona ny asa ny hiraka fanaovana ny monerie de toana ara-moraly sy ara-panahy soutien moraly spirituel zany a ny fikambanambeny filoha alindahy malagasy ho anaty raha vao miresaka an'izany tsika de ho anatiny mbandeha manjanany zany a sy ny tafika sy ny zandary missionnay zany maneriny Madagasikara zany ny missionnay zany a rehefa toerina misy tafika sy zandary de miahazo ry zay milafiny moral sy milafiny ara-panahy. Zavatra manamarika ny fitaizam-panahy ny filoha alindahy de ny firaisam-pinoana zay zany anisan'ny andry anankiray mampiray ny filoha alindahy malagasy zay nahitany andray fitondra vavahana samihafa mampiray miara-mivavaka zay rehefa mandeha de miaraka manamasina mariazy mizara ny sakramenta zay no manamarika fampiraisana de anatin'izay koa zany a satria mahapersona moraly spirituel anay mananatra zay manitsy mampahery ary miezaka zany a manarina ny lavy koa ary miezaka zay zany mitarika azy ireo milalina tsaratsara kokoa zany a miaraka amin'Andriamanitra de mitsinjo ny enimpolo taona manaraka zay zany satria tsy zay rery fa misy solotena anay manera Madagasikara reo pastera pastora mpitandrina ny pretra miaraka aminay ny reverant mampahirezinay koa zany a mba hanao ny adidiny manerana Madagasikara zany. Ankoatra ny sekretera-panjakana mihodidin'ny zandarimariam-pirenena nanotrona ny fanokafana ny fahaenimpolo taona ny fitaizam-panahy ny tafika ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fiarovam-pirenena ny amiraly Ranaivoseeno Antoine de Padoue ary ny lehibe ny etamazoron'ny tafika ny jeneraly Saivelo Lala Monja Delfin ary ireo ray aman-dreny ampanahy avy amin'ny fiangonana mivondrona ao anivon'ny FFKM.